Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafito. Ramose, inona koa anie lahy e? Aza fampiantsoantso kely fa tsy anarana andevo akory ny anarako ka ho tonontonom-poana. Ka tsy izany ange ramose fa. Fa inona e? Namela hafatra ho anao teo le iza moa? Tsy haiko. Za indray no anontanian'lah hoe iza moa nefa ialahy niresaka taminy? Ah, ah, i Belou. Belou? Ie. Fa nga efa tonga teo Belou? Dia ahoana hozy ledala? Hay elah mba liana amle antsoiko ihany nefa miseho miavona ery teo nantsoina. Manontany an'lah ange za e! Sa i Andry? Ah ah! Tena tsy nisy fika hono izany afera natao alina izany fa tsy ampy ny ekipa e! Le dala ary any maratra be ny tongony. Kozy velo ty! Humm. Dia naninona koa ary izany lery no tsy niantso anah mihitsy nilaza an'izany? Ka hoe latsaka any anaty morona hono ny phone-ny dia tsy misy fika iantsoana an-dramose e! Izay ny hafany teo. Dia tenenina hono ianao hoe lasa nody naka ainy le dala fa sady hitsabo an'le tongony fa betsaka loatra ny raha very taminy. Lety e! Mission indroa misesy be zao ve dia votsotra foana? Efa lasa goragora mihitsy koa angamba ny fifehezan-dry Beloha ny ekipany ka manjary mi-rater foana isak'izay mandeha zao ka! Tsa! Bandy enina ve dia tsy tokony havita mission fa tsy ampy ahoana ary ny ekipa? Mbola ho faty tsirairay ihany daholo ary lisany fa manao tsindrio fa laviny tsy manan-tsiny e! Na elah niseho nandetika ahy eo aza mbola ho avy koa ny anjaran'lah. Hum! Tsy fantatr'lah mantsy fa za le saika nigadran'i lisany sy monsieur Stevie iny ihany ange ty migadra ato an-tranon'lah ty e! Fa eto aloha dia tsy maintsy misy fika atao foana hatavoahana eto e! Andraso aloha mody hatsavaina. Tsy nisy ankoatr'izay ny hafa ny teo a! Ie, fa zao ramose a! Fa nga tsy efa hoe zay e? Hum, asa raha mety aminao ty soso-kevitra ity. Maninona raha avoaka tato aho dia afaka manampy ny ekipanao? Inona? Satria daika be ny fiheveran'lah anah ka hanaiky hamotsitra an'lah dia dia avy eo elah hilaza ny tsiambaratelo efa kobon'lah tato an-tanànako? Tena manome toky anao aho ramose fa raha mbola tombotsoa keliko kosa ve dia handeha hamadika anao aho e? Ha! Azo raisina ihany aloha izany kôzin'ity bory sofina ity izany e! Ny ekipako efa tsy ampy eny an-kianja, ledala anefa gadraina ato fotsiny. Sao mba tokony asaina mamokatra tokoa ary ledala ity fa tsy apetraka hanimba maso sy hanamaimbo trano ato fotsiny e! Humm, tratrako aho marary azy ity. Dia io fa mihanahana tsy sahy maneho ny tena foto-keviny. Ialahy io ve nefa zao tsy olona faible be tsisy apoaka akory any anaty sakoroka any? Mazava ho azy kosa aloha e! Trano mihiboka be tsisy rivotra sy tsy azon'ny masoandro kosa ange ity asianareo anah ity e! En plus n'izay indray mbola mangatsiaka dia zara raha homan-kanina koa. Tsy maintsy mba hoe tsaboinareo tsara aho dia avelanao entrainement kely vao mirotsaka an-tsehatra e! Ha! Ahoana anefa moa no tena zokidoko fa tsy hivadika amin'izany teny nilazany ialahy e? Ramose a! Averiko aminao ihany fa vahiny aho ny ety ary tsy misy olona fantatro akory izay mponina ety na dia iray aza. Ka inona moa ny atahoranareo hilazako ny marina? Mba fitadiavako an'izay mahasoa araka ilay teniko teo koa ny nanolorako an'ilay soso-kevitra iny e! Dia sahala izany ny baolina. Ianao tsy ampy joueur, za mbola tsisy ekipa ilalaovana. Ok ary e! Ndraso fa hodinihako lalina aloha izay dia rahampitso hitantsika eo. Eny ary e! Tsy maintsy handeha hamangy an'i Belozany indray aloha izany aho izao sady hitondra fanafody ho an'azy. Hay. Hum. Mety alina be mihitsy indray aho vao tafody fa avy dia apetrako amin'ny mpiambina sy ireo mpiasa trano ireo ny hafatra mba hanomezany sakafo metimety ho an'lah. Ok. Zay fa lasa aho. Bon chance ianao ra-maitre a! Dia mampamangy eny amin'i Lery any e! Mirary soa hono e hozy izy le bandy nitifirin'lah ny sofiny. Ok retsy a! Raha maître hono. Ohatran'ireny hoe mba mahalala inona momba anah reny ery le be holatra be ty. Hum. Azo heverina aloha fa hanaiky iny matoa hoe omena sakafo amin'ilay za anio hariva e. Efa ambony ihany ny fanantenana fa ho tafavoaka ato aho. Eny am-pandrasana eny mahita ny atiny Rapoinsa le resaka teo. Roa volana sahady izay nigadrako taty. Tena tsy misy iraharahiana ny fahamarinana izany tokoa rehefa mitobaka eo anoloan'ny lalàna ny vola. Honenanao ary tanindrazako. Raha kapaina toy izao daholo ny solofo sy dimbin'ny ala tokony hanamaitso anao dia azo heverina fa maika hiangazana ianao. Ny azy ity zavatra tsy nataoko akory fa dia misolo vaika eny an-karana aty aho noho ny hadalan'ny hafa. Tsy nisy niraharahiana akory an'izay anaranay roalahy tsy mitovy fa vao mainka aza izaho indray no lazaina fa nisoloky sy nanova ny anarako. Amin'io tsy mba havana hitsirika, tsy namana hamangy fa dia mianona fotsiny amin'ny mangahazo kely omena ny voafonja ato. Amin'ny alina dia vary amin'anana zara raha misy no entina hanalana ny alina. Very an-javony ihany ny ezaka rehetra vita tamin'ny fianarana ka foana hatreo koa ireo nofinofy nikirizana. Ara-bakiteny ity ilay hoe ny karma noho ny ataony dia ny saka no voatapa-drambo. Reo Rasefo a! Araka an'iny taratasy nasehoko anareo tany amin'ny birao iny a, dia nandika fifanarahana tamin'ilay volako io ramatoa io ka raha voarojo vy avy hatrany. Andray kosa ry Monsieur Faby a! Dia. Non, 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 mbola tsy fotoanan'ny fanazavana aloha izao fa fotoanan'ny fisamborana. Na izany kosa aza e! Sao mba tsy rariny re? Vola 700 ariary ve dia anaovanareo fisamborana ohatran'ireny dia hoe nisambotra jiolahy raindahiny ireny e? Ka tsy avy amiko akory izao fa ilay zanakao mihitsy no fositra e! Tany aminy ny fanalahidy nanafoanana ny trosa fa sarotra atao loatra ny zanakao ka tsy manam-pidiny aho dia nampihatra ny lalàna araka ny fifanarahana efa nifanaovana sonia. Mama, fa ahoana koa reto? Marenina eo ity fa tsy mimamamama eo e! Zao, zao zany no mahafaly anao an? Dia mifalia fa hilentika any am-ponja ny reninao. Ary tandremo an, aza mamangivangy ahy any fa tsy ilaiko. Mifalia sy mitsinjandry rehefa efa zao ny tian-dry. Mama, ka. Tsy handany fotoana betsaka aminareo izay fa ndao andeha e! Sady vodian-dafy ny fotoana. Mbola betsaka ny raharaha miandry anah amin'ny fitsarana. Ndao andeha Rasefo ô! Mama a! Ndray kosa e! Aza manononona ahy amin'izany mama izany intsony fa somary rikoriko e! Ary aoka izay le adihevitra fa tsy hampiova n'inon'inona akory izany e! Alefaso amin'izay Rasefo a! Ndray ry mama! Fa ahoana marina e? Inona marina ny fifanarahana ny faneken'ireny taminy dia tsy ankihambahamba fa tonga hatramin'ny fisamborana azy aty an-trano. Andriamanitra ô, dia inona no ataoko? Milamina aloha ny amin'iny izay. Aleo aloha somary hifantoka kely amin'ity afera manda moka lavitra indray aloha fa tena tsy misy kofona intsony raha mitohy izao a. Tsy maintsy tenenina kely Beloha mba ho matotra tsara manatanteraka ny asany manomboka izao. Atao lavazy kely letsy ry Betso io fiarako io izao a! Ento eny amin'ny sisin'Andranonosy dia manara-po amin'ny rano tsara. Tena tonga dia mivantana aty amiko mihitsy izany lalan-dRasoky izany a! Aleo hodiana mitapy aloha. Nahoana lahy? Ramose, salama tsara. Fa ahoana? Fa nga ialahy mbola tamana amidy ato e? Tonga dia mandry ialahy izao dia entin'i Beloha miakatra any ambony any avy eo aho mandray ny toromarika fa ho raisiko isan'ny ekipako ihany ialahy. Marina hoe ramose? Oay tena faly be kosa aho. Inona izany ilay mahafaly an'lah aloha e? Ilay hoe hiova ho lasa jiolahy? Tsy hoe izany fa mba afaka mihinana an'izay vidin-katsembohako amin'izay aho. Ndana aloha sasao ny hatsembohana fa ny lalao aza tsy manomboka akory dia efa tera-tsemboka e! Dia ataovy koa izay hampiala an'ireo rà maina be miraikitra amin'ny tavan'lah ireo fa ho tsaboina io fery be amin'ny ila tavan'lah io rehefa avy midio elah. Dia aiza izany ny fidiovana tompoko? Iny efa miditry ny tanàna iny Beloha dia izy no hitondra an'lah e! Ay! Miara-miakatra any aminy nareo rahalahy avy eo. Uhum. Mazava izay an? Mazava tompoko. Dieny ety am-piandohana dia efa mampitandrina sahady aho ny fihetsika tsy voahevitra fa tsy misainga a! Eny ramose a! Efa nasaiko nataony tsara fahana tsara ny basin'i Beloha any soa sanatria anaovina any ialahy. Fa dia efa omeko baiko izy hoe tonga dia ampidio ho lasa vovoka any rehefa manao akambo. Eny ramose a! Zay fa iny lery dia diovy tsara le ratra hoa a! Hum. Fa ho tsaboina io mbola manonitra be amin'ny foto-tsofin'ilay io rehefa avy eo. Voaray tompoko. Ankalana. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Mihaja. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.